Mbola ho ampitomboana aminareo hatrany ry havana ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amena. Andeha araka hivavaka isika. Misaotra anao hatrany izay Tompo, miantso ny anaranao isaky ny maraina satria zava-dehibe aminay ny famindram-po sy ny fitiavanao ka nomezanao anay indray ity andronio ity. Mamondrafo Tompo amin'izay nataonay, fa tianay hatrany mametraka ny fiainana iray manontolo mba ho tarihan'ny fanahy masina izay. Amin'ny anaran'i Jesosy amin'izay ataonay rehetra mba hahafahanay manome voninahitra anao. Amin'ny anaranao Tompo naovanay izany vavaka izany. Amena. Ho toizantsika anio ry havana ny mikasika an'ireo kanazan'olona izay mila fampirisana manokana. Tamin'ny talata herin'ny androany dia namaky sy nandinika ny Tesalonianina voalohany toko 5, andininy 12 ka hatramin'ny 12 isika, araka amin'ny mofinaina izay avoaka ny sekolelah dia FJKM. Ao amin'ny andininy 14 dia misy an'ireo karazan'olona 4 izay mila fampirosihana na fananarana. Dia voalohany amin'izany ireo mikorotana ny fiainany, faharoa ireo sari-kenatra na sari-tahotra, fahatelo ireo tratry ny fahosaosana na fahalimena, ary fahaefatra ozy dia mahari-pona mandefitra amin'ny olona rehetra. Ilay fahatelo dia ny hoe ampio na ampahirezony ny reraka ry havana no heveriko anio fa mila fampahirezana manokana. Satria nahoana? Satria io voambolana hoe reraka io dia mifandraika amin'ny voambolana ara-medikaly amin'ny lafin'ny fitsaboana hoe astenia. Rehefa mipitsabo ry havana ny miteny hoe voan'ny astenia ny olona anankiray dia faharerahana na fahosahosan'ny vatana iray manontolo izany. Io dia mety ny vokatry ny asa mafy natao ary ny fampitoto io dia tena nandreraka dia reraka tanteraka ilay olona. Tsy afaka na dia efa natory sy niala sasatra aza fa io fa tena osa, reraka tanteraka. Tsy te hanao na inona na inona na koa tsy afaka manao na inona na inona. Anjaran'ny mpitsabo, anjaran'ny dokotera hoy izahay teo no mahita izay tokony hataony amin'izany. Fa ao anatin'ny lohahevitra hoe mifampahery ary ny mpino ry havako dia na kosa heveriko fa misy andraikitra miandry antsika raha misy tratran'ny tahaka an'izany. Dia ny fanampiana, fitondrana azy andeha hanatona toeram-pitsaboana. Ary indrindra indrindra manampy azy amin'ny fifidianana fanafody raha manana fahasahiranana ny amin'izany izy. Izany ry havana no heveriko fa tokony ataontsika raha misy ny tratran'ny astenia izany, faharerahana ara-batana dia ny vatana iray manontolo. Fa raha faharerahana astenia ara-panahy kosa, vokatry ny adi-piainana tena nahatrotraka na koa ny fahotana ry havana dia ireto telo reto no heverinay aroso atao amin'ny olona tratry ny tahaka an'izany. Voalohany, fizarana tenin'Andriamanitra mba hiverenany amin'i Jesosy Kristy, ilay tompon'ny hery sy ny fahefana rehetra. Faharoa, fibebahana raha ota mitondra ny fahalimena ka nandreraka ny fanahy. Ary fahatelo, entina miangona izy, ampiana mihitsy mba ho tonga any am-piangonana, handre ny toriteny sy handray ny asa fampiresana amin'ny fotoana mahamety an'izany. Ry havana, mifampahery ny mpino. Koa raha astenia ara-batana izany dia manana ny andraikitsika isika amin'ny fanampiana ny olona voan'izany, amin'ny fitondrana azy mandeha any amin'ny dokotera, ary indrindra raha ny ara-panahy dia manana didiko antsika araka ny vilaza teo ny amin'ny fanotronana, fampahirezana, fanampiana ny olona tahaka an'ireny. Amena. Andeha hivavaka ary isika. Mbola misaotra anao hatrany izahay ry Tompo Iray Nezina an-danitra fa tantano izahay ankehitriny mba ahaizanay mandamina ny fiainanay miaraka aminao mba tsy handreraka anay amin'ny lafiny rehetra ny amin'izay ataon'izao fiainana izao. Kanefa raha misy ny reraka Tompo dia eo ianao voalohany afaka mampahery, ary ampio koa izay mba hampahery azy ireny. Raha misy koa ny reraka indrindra ny ara-panahy dia ampiverenao aminao Tompo mba ahazoany fahirezana tanteraka, iarahan'ny fampitanana aminao indray ry Jesosy Kristy. Dia amin'ny anaranao no naovanay izany vavaka izany. Amena. Ho aminareo ry havako ny fiatanan'i Jesosy. Amena.